Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Hamamoana. Mamo ianao ka mila hiteniteny fahatany. Ny hamamoana nefa toa mila hamoaka ny avy any am-pony any. Ka izay le hoe dans la verre qu'on trouve la vérité. Na koa ao anatin'ny fisotroana no anisan'ny ivoahan'ny famarinana maro be. Ajanony ihany fa tena mahasorena satria raha mahita anao dia olona tsy manaja tena, tsy mba mahay misotro fa dia katry lava, ny tenany tia efa maloto ka maimbo hatramin'ny vava. Miovà sy midiova ary mialà fa tsy tsara ty resaka mamo lava ty ry zalahy. Izay mety hahatonga anao tsy hahavaha tena. Na izahay olombelona mitovy aminao dia anisan'ny mba sorena. Ny hamamoana dia itovizana amin'ireo adala. Koa ajanony amin'izay hoa fa tsy mba tsara. Mitabataba sy mivilambilana eny an-dalana ka isitahan'olona satria toa tsy milamina. Donto tanteraka ny saina amin'ireo zava-mahadomelina. Na hihetsika aza toa malaina sy toa tsy mba olombelona. Tsy hisy raha manjary rehefa tafiroboka ka aoka mba tsy hanandrakandrana mba tsy ho tafijoboka. Very fanahy sy very saina rehefa sendra mamo. Ao ny mamo faratampona nefa misy koa ny mamomamo kanefa samy mety ahitana angano. Ka raha sendra izany aoka ho fadiana ny milalao renirano satria maro loatra ny anton'izany ka aza atao fanao, eny aza fanadianao ilay mpilomano. Raha tsisy fiovana, tiany ny hamamoana, dia tsy haiko intsony ny fitomboan'ny fahalotoana. Fahalotoana ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy. Mamomamo daholo izany ka mahatonga anao ho sahy sy hanasahy. Manala baraka eo anivon'ny fiaraha-monina. No sady very hasina eo anatrehan'ny Tompo sy ireo mponina. Tsy hisy ny maha izy anao koa ny dôzy lava. Tondro molotra sisa no ataon'olona fa tsy ho avo vava. Maty hasina tanteraka sy tsy hisy maha izy anao intsony. Ary tsy asian'olona haja ka vao mainka lombolombony. Mikorontana sy tsy azo raisina ny ao an-trano. Rehefa miaina irery, izay tokoa ireo olona mamo. Ny olona mamo toa tsy mivaky loha. Noho ny antony efa domelina tokoa ity ilay atidoha. Ka lasa toa tsy azokazon'izy ireo ny ainy raha sendra manapaka. Ary izany no nahatonga ny sasany izay misotro tsy tapaka. Efa misy ity tokoa ny vatan'ireo izay efa chronique. Vokatry ny fisotroana isan'andro ka azon'ny effet alcoolique. Ratsy be anefa raha mitohy ka mahatonga ny coma éthylique, izay ho sarotra velomina ka sanatria tsy ho hisy fika. Avelao ny lasa momba ny lasa f'aza manana complexe. Fa ny tena soa mba atao dia manana reflexe. Noho izany na dia teo aza izany rehetra izany dia elao ny complexe d'infériorité. Nefa mba lanjalanjao ihany koa ireo complexe de supériorité. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga.